Am-pifaliana mandrakariva ry hava-malala no azontsika mihaona toy izao, hihainoantsika ny Tenin'Andriamanitra, andraisantsika hafatra tsara, sakafom-panahy ho antsika koa amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana, sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray, amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 4 septambra 2025. Ibanjinantsika lohevitra hoe velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra sy hankalaza Azy isika. Jehovah ô, henoy ny fivavako, ary atongilano amin'ny fifonako ny sofinao. Valio aho, araka ny teninao marina sy ny fahamarinanao. Amen. Sasao madio aho ho afak'heloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela. Ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona izay voavela heloka sy voasarona ny fahotany. Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afak'heloka. Ho mendrika ny lapana. Ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra Mpanavotra anay ô, Andriamanitra velona mandrakizay Ianao, ary miarika sy mitsinjo anay isan'andro. Misaotra Anao izahay amin'ny zavatra rehetra, midera sy mankalaza ny Anaranao Masina izahay, ary manome voninahitra ho Anao koa. Tompo ô, manoloana tsy fahatanterahanay, dia manatona Anao izahay miaiky ny fahadisoanay, mangataka ny famindram-ponao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Eny, afaho izahay. Fenoy Fananao Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hivelomanay ny finoana Anao Andriamanitray. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny fiainana ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hita nao ao amin'ny bokin'i Samoela faharoa. Samoela faharoa toko faha-12, ny andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia hoy Davida tamin'i Natana, Efa nanota tamin'i Jehovah aho. Ary hoy kosa Natana tamin'i Davida, Jehovah efa nanaisotra ny helokao, ka tsy ho faty ianao. Nefa noho ny nampitenenanao ratsy ny fahavalon'i Jehovah amin'izany zavatra izany, dia ho faty tokoa ny zaza izay haterakao. Ary Natana nody tany an-tranony. Ary Jehovah namely ny zaza izay nateraky ny vadin'i Uria tamin'i Davida, ka dia narary be ny zaza. Ary nifona tamin'Andriamanitra ho an'ny zaza Davida, dia nifady hanina sady niditra ka nandry tamin'ny tany nandritry ny alina. Ary ny olona tao an-trano nitsangana nankao aminy hampiharina azy amin'ny tany, nefa tsy nety izy sady tsy nety niara-nihinan-kanina taminy. Ary nony nandray hafitoana dia maty ny zaza. Ary ny mpanompon'i Davida natahotra hilaza ny nahafatesan'ny zaza aminy. Fa hoy ireo, Indro fony mbola velona aza ny zaza, raha niteny taminy isika, dia tsy nohenoiny ny feontsika. Koa ataontsika ahoana no filaza aminy ny fahafatesan'ny zaza? Fandrao hanimba teny izy. Ary no hitan'i Davida fa nitakoritsika ny mpanompony, dia fantany fa maty ny zaza. Ka hoy izy tamin'ny mpanompony, Maty va ny zaza? Ary hoy ireo, Maty. Dia niarina tsy nandry tamin'ny tany intsony Davida, ary nandro sy nihosotra diloilo ary nanova ny fitafiany. Dia nankao amin'ny tranon'i Jehovah ka niankohoka, ary dia nody tany an-tranony izy ka niantso mba hisy handroso hanina eo anoloany, dia nihinana izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay Tatsy mamonjy ny very. Nofonaina vakiana tamintsika teo, Samoela faharoa toko faha-12, andininy 13 ka hatramin'ny faha-20, tantara milaza ny bebahan'i Davida rehefa nanary Natana ary ny nanafahany an'i Raba. Tsapa eto fa miaina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ho tarafina amin'ny fiainan'i Davida ry havana ny fiainantsika mpino. Mijoro sy miaina amin'ny finoana i Davida, mpanjaka. Nanao ahoana izany olona miaina amin'ny finoana izany? Mahatsiaro manaiky sy miaiky ny fahadisoany. Izany ry havana. Mahatsiaro manaiky sy miaiky ny fahadisoany. Efa nanota tamin'i Jehovah aho, hoy Davida tamin'i Natana. Fiaikena sy fanekena ho diso izany. Niaiky sy nanaiky Davida rehefa nandre ny tenin'Andriamanitra nentin'i Natana mpaminany. Izany ny toetran'ny mpino. Rehefa mifanatrika amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra ny olona dia mahatsiaro tena ho diso. Isika koa indraindray ry havana, na dia mihaino toriteny sy sitrapon'Andriamanitra aza dia tsika mitsara ny hafa. Ranona mihitsy ny tratran'izany toriteny ireny. Miaiky ry havana, fa raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky sy marina Izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika. Miaina amin'ny finoana ny mpino. Izany hoe manaiky ny fitondran'Andriamanitra. Izany koa ry havana, manaiky ny fitondran'Andriamanitra. Mahagaga mihitsy ry havana ny olona mino fa manana fiainana mifanohitra amin'izay heverin'ny olona ho mahazatra. Jereo Davida, velona ny zaza, nitomany sy nifady ihany izy. Rehefa maty ny zaza, mangina tsy nitomany sy nihinan-kanina izy. Efa fantany fa izao fahafatesan'ny zaza izao no lalana nasain'Andriamanitra nizorany noho ny fahotany. Manaiky lalana hitondran'Andriamanitra ny mpino fa tsy manome tsiny azy. Izany koa ry havana nataon'i Jesoa. Nanaiky nijaly sy maty hatreo amin'ny hazo fijaliana satria izany lalana itondran'ny Rainy azy. Saino izany ry havana, ny ao amin'ny fiainanao, azonao mandinika ny tenanao ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny fiainan'ny olona miaina amin'ny finoana. Mahatsiaro manaiky sy miaiky ny fahadisoana ary manaiky ny fitondranao Andriamanitra. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hanehoanao fa mino Anao dia hahatsiaro ny fahasoavanao arotsakao ary ny eken'ny mpino Anao fa mitondra ny fiainana Ianao. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny vavaka ihany koa. Tompo ô, ampirezo ireo mana-manjo, tohano ireo mareso ity olona sahirana, tsinjovy any am-pigadrana. Itahianao ny fihazakazahanay. sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana. Tompo, matoky Anao momba anay izahay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra ny vavaka hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo mba tombonareo be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.